Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 20 ny volana aogositra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 21 ny volana aogositra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona amin'ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ranomasina, haavon'ny onja, 1.4 ka hatramin'ny 1.6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na an'Onjaben-dranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny eh, Manakara. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara. Ho avy atsimo kosa any ankafa ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjaben-dranomasina, haavon'ny onja, 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny tolakandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Avy ny onja, 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2.6 metatra kosa ny tolakandro. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1.4 ka hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2.5 metatra kosa ny tolakandro. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4.8 ka hatramin'ny 1.4 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4.6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba Omby hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa any ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja 4.2 ka hatramin'ny 4.6 metatra.